Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata faha-30 ny volana mey 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny alarobia faha-31 ny volana mey 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alon-drano. Morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, amin'ny ora tandrifin-drahona ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any Onjabe ny ranomasina avon'ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2.4 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro any ora tandrifin-drahona hatrany ny andro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any Onjabe ny ranomasina avon'ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2.2 metatra. Manoro hatramin'ny Taloniaro, Andrano mitsitokotoko ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany Tanjona Vohimena, Andrano mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2.1 metatra. Hisy alin-drano madinika avy atsimo. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina avy ny onja, 1.5 ka hatramin'ny 2.5 metatra. Hisy alin-drano madinika avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, adim-panonja ny ranomasina avy ny onja 4.6 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adin'ny-mpanonja ny ranomasina avy ny onja 4.4 ka hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra. Hiovaova ny ankafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ny ranomasina avy ny onja ho latsaky ny 4.7 metatra.